Ny vokatra vokarinay moa izany dia avy amina légumineuse izy ity, izany hoe famille-na cucurbitacée na courge éponge no ilazana azy, izany hoe ohatran'ny courgette izany mazava ho azy. Dia transformable ilay izy en fibre végétale, dia ahafahana mamoaka produit maromaro toy ny kit-na bien-être, ny art et déco zany, ary zavatra maromaro zany. Azo ihany koa ampiarahana amina matière hafa ilay izy toy ny rafia na satrana ohatr'izany. Inona moa no nahatonga an'ilay hevitra, nitsirin'ny hevitra? Dia satria tsapa izany tato ato fa tena tsy mitsahatra miaka-bidy ny rafia, izay ataoko hoe akora fototra iaingan'ny mpanao asa tanana rehetra raha mbola eto Madagasikara. Izay zavatra izay no nahatonga an'ilay hevitra nitsilo hoe inona no mety ho solution de rechange an'ity fibre végétale ity raha ohatra ka tsy ho à la portée antsika mpanao asa tanana intsony ilay rafia. Dia teo no niaingan'ilay hevitra hoe andao indray hanomboka hanao fikarohana kely sy hanandrana zavatra toy izao. Dia raha hita moa ilay izy izany dia hita hoe mahafa-po ilay vokatra, satria raha ampitahana amin'ny rafia dia eo amin'ny 4 ka hatramin'ny 6 bolana, izany hoe mateza kokoa no faharetany, mahazaka rano soma tsara ilay vokatra, ary manana effet zany somary ataoko hoe misy fiatraika zany, misy vertu zany le izy amin'ny fahasalamana. Ny vokatra vita aloha zany hatreto dia voalohany indrindra misy an'le kit environnemental, izany hoe misy sac biodégradable zany izay ataonay ito ho solution de rechange an'le gaine en plastique, dia zay tena pratique be mihitsy le izy ary compostable ihany koa. Ty gaine ity zany no tena marina ny ilana azy ity dia rehefa mamboly hazo tsika, matetika rehefa mamboly hazo dia mbola le gaine en plastique ihany ny ampiasana, zay tsy tena mbola manaraka loatra le norme environnementale, satria ny plastique tsy ho biodégradable na oviana na oviana. Saingy ity akory ity kosa zany tonga dia milevina miaraka aminy, dia tsy misy tsony le famakiana an'le sachet zay tiako hoe hibridana zany le fakany, dia miteraka an'le ralentissement na croissance an'le plante na fahafatesany mihitsy ny ara. Dia ny ihany koa somary effet spongieux, manana effet spongieux le matière, zany hoe rehefa mampiasa an'ity akory ity zany dia mitazotazona rano, mitazona foana zany ny humidité anatany, zay mety tsara amina fambolena zanakazo. Dia le izy moa zany 4 ka hatramin'ny 6 bolany ny durée de vie, ny faharetany zany, dia mivadika ho compost izy zany avy eo. Misy ny ataoko hoe ny tapis zany, le déco sy ny rehetrarehetra zay mifandray aminy, dia misy ihany koa ny kit bien-être zany. Ny kit bien-être moa zany dia misy ny disque facial, ny pantoufle ary ny gant de toilette. Dia ny farany zany misy ihany koa an'ity porte savon ity. Ny porte savon zany zay mitazona ny à sec, maintien à sec foana zany ny savony mba tsy ho motaka dia mora lany. Ny vidiny moa zany dia anankiray tsika tsy maintsy mbola mampafantatra an'le hoe inona ny mahasamihafa an'le synthétique sy le biologique. Donc eo zany aloha dia efa misy mahasamihafa kely azy. Raha toy ny gaine tony zany zao dia misy arakarak' le habeany zay arakaraky ny commande ny client zany, fa ny farany lafo indrindra zany dia eo amin'ny 650 ariary, ny mora indrindra zany dia eo amin'ny 150 ariary. Ny antony amin'ny mahakora azy biologique zay misy traitement ataonay, dia izay zavatra zay zany tsy maintsy misy valeur ajoutée, dia tsy maintsy misy kely zany impact kely any amin'ny prix le izy, tsy hitovizany loatra. Saingy kosa zany ny avantage dia tsy hitovy velively amin'le plastique izy.